Androany indray isika dia hitondra am-bavaka manokana ny namantsika avy any ivelany izay mitondra ny anarana hoe Florida Nazir. Mangata-bavaka manokana izy amin'ity androany ity satria misy sedram-piainana izay lalovany manoloana ny fahalemen'ny finoany eo amin'ny sehatra arak'asa, indrindra eo amin'ny mpampiasa azy. Dia izany indrindra no tiany angatahana vavaka amintsika amin'izao fotoana izao satria hoy tokoa ny tenin'Andriamanitra hoe mifampifavaha mba ho sitrana ianareo ary ny vavaka ny marina no mahery indrindra. Dia izany no ifampitondrantsika am-bavaka amin'izao fotoana izao, ka hitondra am-bavaka an'izany namantsika izany isika amin'ity androany ity. Koa asaiko ianao hiaraka hanondrika ny loha hiaraka amiko ary hitondra am-bavaka an'izany namantsika izany mandritra izao fotoana izao. Hivavaka isika. Andriamanitra, Rainay masina tsara indrindra izay ny an-danitra, ankehitriny dia miantoraka eo aminao izahay. Mahatsapa izahay fa tsy intsonina ary tsy mahefa na inona na inona, ary izany indrindra no hitakiana ny teny fikasanao satria tsy misy zava-mahagaga izay tsy hainao. Ankehitriny dia mitondra am-bavaka manokana aminao ho any namanay any ivelany any, ny namanay Florida Nazir. Andriamanitra, manana sedram-piainana izy io, indrindra eo amin'ny lafiny arak'asa, eo amin'ny mpampiasa azy, ny patron. Tompo, ianao ilay nampatanjaka ny finoan'ireo efa ny sedram-piainana tahaka izany no irianay. Mbola hampatanjaka ny finoany iray ahafahany mijoro, ka omeo finoana matanjaka izy ary omeo azy izany finoana mahery vaika izany fa tsisy zava-mahagaga izay tsy hainao. Ampio izy ahafahany mijoro, hitondra fijoroana vavolombelona eo anivon'izany mpiara-miasa, mpampiasa azy izany. Ka ny fandrinay Andriamanitra dia hivany ny olana raha misy izany ary hatanjaka ny ara-panahiny manoloana an'izany ati-piainana izany. Ka afaka nijoro, tsy hikoro izy manoloana an'izany fa hitondra avy ny anaranao ka horava ireo asan'ny devoly Satana rehetra amin'izany. Dia izany Andriamanitra no angatahana sy tonoina ary irina amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.